Delphine, malahelo any andro any maheno an'izany fanontaniana izany, satria efa taona sy tapany tsika sy ianao zay niaraka. Efa taona sy tapany tsika sy ianao niaraka nanaiky fa hifankatiana ho amin'ny mora na ho amin'ny sarotra. Efa taona sy tapany tsika sy ianao niaraka nanaiky fa na misy antsana lalina be aza mampisaraka antsika sy ianao, dia ho mandrakizay ny antsika. Androany nefa no vavam-pialina, no vavam-panohatra, no vavam-panaratsy zay mahita biby alohan'ny volana, dia mino tokoa ianao fa nampirafy anao aho. Dia mametra-panontaniana ianao androany hoe: nampirafy anao ve aho? Delphine, voalohany indrindra aloha, dia zavatra teneniko anao dia zao: na sarotra ny lalana ale, tsy asakana izy. Efa tokony hitehaka fa sao dia tsy te hinakanina anganareo, te hody fotsiny noana am'zao. Mbola misy mody lavitra be nke aminareo e, mitehafa na enjika na e, sady mamerim-bola rehefa tsy mitehaka eo, tsy mampaninona ny havatra zany. Delphine, de ao anaty tononkira fa zao mametra-panontaniana anao hoe nampirafy anao a, de ametrahako fanontaniana aloha ianao zao. Ny fanontaniana apetrako anao hoe: tadidinao ve tamin'ny 21 jolay 2021, andro sabotsy tam'izay, nitondrako akoho atony teo ambany dia ianao? 2 taona lasa konga am'izay a, nividanako mofo gasy raha manonaka, pas n'importe où, fa teo anala mahitsy. Fantatrao ve ny hatsaran'ny raha manonaka eo anala mahitsy? Pain frite teo Mamasina, mofo voanjo teo Ambatonakanga, slim anao nentinao tam'le nijery fetin'ny club nautique tam'izay. Fa zany tsy tadidinao, fa alohanao mihaino ny vavam-pana ratsy, de androany anao milaza fa hoe manana preuve, de ito ampiseho anao ana eto zao hoe sarina vehivavy a, ozy ianao hoe sarina vehivavy miboridana ao anaty telefonako. Delphine, diso io, satria tsy miboridana io fa manao slip menamena izy io. Zay ny teneko hoe mila mijery tsara tsika, satria lasa vavany olona no midéstabiliser anao. Manontany anao hoe nampirafy anao ve za? Fantatrao ve Dezy an? Fantatrao Dezy mpanao kiraro etsy andrefa tsena? Amin'ny 7 iny no mifody, amin'ny alina izy matory. De rehefa miasa izy a, manao kiraro ny asany. Raha ohatra ka hoe manamafy fotsiny izy a, de 3000, fa raha manao zaitra manodidina izy a, de 5000. Fantatrao Dezy? Androany ianao miteny amiko hoe tsy sambatra ianao fa nampirafy anao ahako. Fanontaniana apetrako anao de zao: ianao nga sambatra taloha? Ny olona niaraka taminao nga tsy nampirafy anao? Tokony efa zatra ianao e, tokony efa zatra n'izany fampirafesana zany ianao. Androany ianao miteny hoe miteny anahy ianao hoe tiako amin'ny foko manontolo ianao. Fantatrao ve fa ny fo de mizara partie efatra: oreillette gauche, oreillette droite, ventricule gauche, ventricule droite? Mametra fanontaniana anao: raha hoe partie efatra no miteny anao hoe tiako anao amin'ny foko manontolo ianao, de iza zany any amin'ny partie anankitelo? Satria ty anankiray ty zany le tianao. Rehefa tsy mahazaka koa ianao, de miala 50 kilometatra, de anofako trano 50 kilometatra miala ny trano eto ianao, de zakanao io e.